Tsiaro namela mamy nefa koa nandratsy ka tsofa kosika fahasambarany hetsika ivelany any amin'ny kôzin-dra idealy. Tsofa nisy ny penina ka masolo tasitany mbola nanosika hanoratra fihetsy nahina fa navela nanoratra hafa ihany lay fasazy tsisy ny neritreretana nenina ny hadisoana tsy fanahiana ankehitriny babena soentina nefa ireny toy ny rano lasa entona any amin'ny farany hody rano ihany fanantenana tsy ho lany f'efa nandalo ny latsana ambony zao miandry ny anjara melona mitady fahombiazana ho ajoro ho tsangambato velona dia hoy aho hoe soa fa nisy ny teny namela hafatra andefa anatra indraindray mandefa teny masiaka mandatsa ny hafa mivatambatana ohatran'ireny aho mitafatafa amin'ny akamaka eo amorom-patana reny dia efa fahasambarana ho ahy fifaliana ho ahy fitiavana ho Allah ny lasa fandriampahalemana ho ahy fandriampahalemana ho ahy. Raha nanana tsy fahafahana sy fahefana ny ferina amin'ny lasako anitsy ny hadisoako dia aleoko miova lalana dorana ataoko namana raha ireo nakamora any ovaiko antsokosoko safidy ny ho lehibe fahanterana efa didy indrisy tsy lany ametsaka ny didy dia aleoko mipopy ambany tany mikolokoloana fihetseham-po miseho rehetra nokaloana ho ravahako sento fifaliana anaty fahoriana sy fihafiana. Misaotra antsika rehetra rehetra.